Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratrianarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, midera sy mankalaza amin'ny voninahitra Anao izahay, fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao tokoa dia velona tra-pamonjena izahay ka tratry indray izao andro anio izao. Mitsaoka Anao izay mankalaza Anao amin'ny voninahitra Anao, ry Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka, Andriamanitra Andriamanitra rehetra, tsara sady mpanao ny tsara, Ilay Izy hatrahatraiko mandrakizay, mipetraka ambony seza fiandrianana manerinerina tsy takatry ny mason'ny saina, kanefa miondrika mijery ny aty ambany aty. Ianao tokoa ilay fitarikandronay. Ianao ilay Fiandohana sady fiafarana. Ianao koa no mitsinjo ny masonay satria Andriamanitra Ray, mpiahy, mpikarakara, mpitsinjo ny dianay ary ihany koa maneho mandrakariva ny fitiavanao amin'ny teny sy ny asanao. Ny hoavinay dia mamirapiratra eo aminao satria ny hoavy mankany amin'ny avo indrindra dia ny fitoeranao izany. No avy izay hitoeran'ny fitokiana feno sy tanteraka, tsy misy tokoa na inona miaraka aminao, fa misolonoka ny fiainanay. Ary dia anatin'izany rehetra izany, mibanjina anay ny lanitrao, ka iantorahanay mandrakariva eo aminao, hitalaonanao aminao Jesosy ny hifikiranay mandrakariva aminao sy ny teninao. Ampianaro izahay hankatò ny didinao rehetra, indrindra ny didim-pitiavanao, ahafahanay mitia an'Andriamanitra Ray amin'ny fo, saina, fanahy, tena manontolo, ary koa mitia ny namanay tahaka ny tenanay, hatramin'ny fahavalonay aza. Misaotra Jesosy amin'izany rehetra izany. Diovy mandrakariva ny fonay, diovy ny fanahy, ny saina, ny tenanay, amin'ny rano sarobidy Jesosy, ary dia ho tafahoana aminao izahay amin'ity andro ity. ho voninahitrao. Sokafy ny masom-panahinay hahita ny voninahitrao, ary ampandreneso ny feonao izahay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta no maniry sy mangataka izany vaka izany. Misaotra Ray aman'alo. Aleloia. Amen. Ho amintsika mandrakariva ny havana ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika, Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ny lohateny mpandinintsika anio dia ny hoe antomotra ny farany. Hoy mantsy ny voasoratra ao amin'ny Petera voalohany toko fahefatra ny andininy fahafito. Petera voalohany toko fahefatra ny andininy fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa antomotra ny faran'ny zavatra rehetra, koa endre ka mahonona tena ho amin'ny fivavahana. Amen. Hoy Jesosy avy any Nazareta, Eny fampandrenesana anio, hitahy anao anie ny Tompo ary homba anao anie Izy rehefa misaintsaina izany toromarika avy amin'izany ianao. Tsy misy fotoana firy intsony. Antomotra ny faran'izao rehetra izao. Maniry fiomanana ambony sy tsara aho ho anao ry fofombadiko izay miandry ahy. Eny ianao izay manana fo miala amin'ny zava-ponan'izao tontolo izao. Ity hafatra ity mantsy dia tsy natao afa-tsy izay maniry ny hiroboka bebe kokoa ao amin'ny fanatrehako sy ny amiko ary ny fisarahana bebe kokoa amin'izao tontolo izao. Ampitahao amin'izay mihaino na mamaky izao fahasoavana izao. Manontany tena ianao hoe ahoana no ahafahan'io fahasoavana io maharitra? Tahaka ny nomen'ny teniko ny fidirana fahasoavana avy any an-danitra amin'izao andro izao, dia toy izany koa ny teny marin-toetra izay lazaiko sy izay entinao ho fampanantenako. Rehefa raisina amim-pinoana na inona na inona loharano, dia handray izany ny olona. Tohizo ny fidirana amin'io fahasoavana io toy ny amin'ny fotoana nanononako azy ireo. Ny fampanantenako dia. mitahiry tsy misy farany ho an'ireo izay maniry amin'ny fony rehetra. Lehibe izany eo anatrehako ny finoanao. Fitehirizanao ny fampanantenako. Tsy mitsaha-tombo ny fahafinaretana amin'izao tontolo izao. Ary raha tsy mitsaha-mitombo izany fahafinaretana izany, ny olona dia variana eo anivon'izao rehetra izao. Ny sakafo, ny fanomezana avy amin'izao tontolo izao. Tiako ho takatrao anio fa ireo zavatra ireo, ny kely na ny lehibe amin'ireny, dia izao no tsarovy, ny fotoana izay laninao amin'izany dia ahafahako mameno anao amin'ny fanahiko ary koa amin'ny zavatra misy lehibe izay avy aty amiko. Midika izany fa raha lany andro ny olona mitady ny fahafinaretan'izao tontolo izao sy ny fanomezan'ny tontolo izao, ianao kosa antsoiko handany ny fotoananao amin'ny fikatsahana ny fanahiko izay hanome anao ny zavatra rehetra sy fahafaham-po lalina tsy misy toa azy. Koa aza variana amin'ny rehak'izao fiainana izao, fa banjino ny Tomponao, raiso ny fanahiny ary dia aoka ianao ho safononoky ny fitiavany dia ampy ho anao ny fanatrehako. Izay indrindra no izy, omeko ny fahasoavana mifanandrify aminao. Rehefa miteny aho fa tiako ny fon'ny fianakaviako, raha vao diso maivana izany, te hilaza aho fa manantena avy aminareo tsirairay avy. Eny, aoka ny sitrapoko no ho lehibe aminao. Anio ny zavatra rehetra dia tiako mba ho ny fikatsahanao ilay fanahiko mitoetra ao anatinao, ary izany fanahiko izany no hanome fahafaham-po tanteraka. Ianao ankohonako sy fianakaviako dia mamiko indrindra tsy ho variana amin'ny zava-poana. Toy ny fanamboarana hoho, manicure, ny taovolo, coiffure, ny maquillage, ny akanjo kanto, ny kojakoja ary akanjo mifanaraka tsara. Izany rehetra izany dia zava-poana avokoa. Ireo zavatra ireo dia zava-poana. Fa ny tena ilaina dia izao, ny fitoeranao eo amin'ny fanatrehako. Aoka ho fenoin'ny fanahiko ianao. Rehefa mamela an'izany ianao dia indro fa mavitrika ny eritreritrao sy ny fonao hikatsaka mandrakariva ny fitiavako. Fa tsy ho voasarik'izao rehetra izao ny sainao. Tsy voahelingelina amin'ny zava-poanan'ny tany ny fanahinao. Rehefa miala amin'ny zavatra ankafizinao ianao ka mifikitra amin'ny zavatra ankamamiako dia mihamafy orina ny fiongonantsika. Dia toy izany tokoa, lalina kokoa ny fifandraisantsika ary dia izao no izy, indro fa ny fanahiko no maka toerana tsara ao aminao. Dia ho levona ny ahiahin'ny nofonao, fa indro kosa hitoetra lalina ny fanjakako eo aminao. Sao ny tsarovy an, tsy ny olona rehetra no vonona hiala amin'ny fahafinaretan'ny tany mba hiankina bebe kokoa amiko. Fa raha mitady ahy amin'ny lalana izy, dia manoro lalana mazava aho amin'ny farany. Tsarovy fa manam-paharetana miavaka amin'izay rehetra mitady hanatona ahy aho. Liana amin'ireo zavatra ireo ianao? Tsara izany. Dia indro fa malalaka kokoa ny fonao handinihana ny momba ahy. Minoa ahy fa hahita zavatra hafa tsy araka ny eritreritrao sy ny fisainanao ary koa ny sitraponao aho. Tsarovy, tsarovy anaka, rehefa manolotra ny tenanao ahy ianao ka tsy mitazona n'inon'inona fa mianatra ny hanolotra Ny momba anao rehetra dia izao no izy an, ny fihetsikao sy ny eritreritrao dia hitoetra eo ambany fanatrehako ka tsy hisy izay zavatra handelingelina anao intsony. Izany no ezahako mandrakariva ry malalako mba hisarika ny sainao. Ary tsy hisy zavatra hitranga tampoka, tsy misy toe-javatra sasany manjaka ao amin'ny fiainanao fa ny isan'andronao kosa dia hitoetra eo ambanin'ny fitantanako. Afaka mandroso amin'izay ianao amin'ny lalana izay atoroko anao. Raha ny marina mantsy ny fitazonana anao eo amin'ny toerana izay misy anao dia fomba lehibe hitazonana ny nofonao amin'ny toerana ho andevo. Satria ny toerana misy anao dia voafikitra eo amin'ny eritreritra ny nofo dia ny mahakasika ny famalifaliana sy ny fiahiana ny tenanao ihany. Fa rehefa mandeha amin'ny fahatsorana ianao, na amin'ny fitafinao, na amin'ny fihetsikao, na amin'ny ataonao, dia hihena hatrany ny fitakiana fahafaham-po amin'ny zavatra izay ao anatinao. Midika izany fa arakaraka ny hamonoanao ny nofonao no hahatonga anao tsy hanana intsony fitadiavana fahafaham-po amin'izany nofonao izany. Mbola misy zavatra hafa tokony hatao mantsy. Fa ny zavatra tsisy toerany ary tsy tokony hanana toerany eo aminao dia foany avokoa. Be ny zavatra ho karakaraina. Be ny fanahiana tsy misy dikany izay nahatonga fahasahiranana foana teo amin'ny fiainanao. Anio kosa aoka anao hahatsiaro fa ny Tomponao dia mitaky ny fanarianao ny zavatra rehetra izay mandany ny andronao. Ry zanako, ry malalako, ry mpanompoko, ry tsy foiko, anio kosa dia miantso anao aho handeha amin'ny fahamarinako, hitoetra amin'ny fifaliako, ary hanana ny fanjakako ho lohalaharana eo amin'ny fiainanao. Esorina avokoa ny zavatra rehetra, ny andro zavatra sisa dia ny hatsaran'ny toetranao sy izay nataonao ho an'ny hafa noho ny fitiavana madio fa tsy misy antony hafa. Izany no nampianariko anao efa imbetsaka. Ankehitriny, indro manakaiky ny farany, ny fotoana izay tsy hiverina intsony. Koa izao no torohevitra aminao, mividiana volamena voadio amin'ny afo ho ahy ary avelao ny lavenona. Amen. Tompo ô, ampianaro tokoa izahay hikatsaka ny zavatra any ambony. Ampianaro izahay hikatsaka ny mandrakizay. Ampianaro izahay hikatsaka ny tsara indrindra, dia ny fanjakanao izany. Ampianaro izahay hividy ny volamena voadio amin'ny afo tokoa ho anao. Dia ho avelanay ny lavenona izao rehetra izao. izay ho levona sy hotohoto avokoa fa taimboraka izany rehetra izany. Ampianaro izahay hametraka ho lolarana tokoa izany fanjakanao izany dia hanana rakitra soa any an-danitra. Ny fiainana any ambony fa tsy ny aty ambany. Hanana ilay fanantenana velona fa misy trano tsara tsy nataon-tanana lalana volamena izay efa namboarinao ho anay any amin'ny lapan'ny voninahitrao. Misaotra Tompo noho izany, antomotra tokoa ny farany, dia aoka izay ho hendry ka ho ny tena ho amin'ny fivavahana, ary dia ampandreneso mandrakariva Tompo ô ny teninao aty am-ponay. Avia Fanahy Masina ô miasà mahery aty anatinay, Avia Fanahy Masina ô amboary ny fiainanay. Avia Fanahy Masina ô mampitoera anay ho mba hanelatry ny fahasoavanao isan'andro ho voninahitrao. Anao ny dera ny haja ny voninahitra ry Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Fa aminay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina. Aleloia. Amen.